Ny pasteur Edouard Tsara Amsi dia nanambara fa very-hevitra tanteraka ny mpanao politika eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao eo anatrehan'ny crise politika izay misy eto Madagasikara. Nanambara ary ny tenany fa manantena ny fivoahan'ny fanapahan-kevitra endry avy amin'ny SADC mba handravonana ny disadisa politika misy eto amin'ny firenena ity mpanao politika ity. Fahitanay ny toedrara politika eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao tena hita mikaso tanteraka ny fandehanany raharaham-pirenena eto amin'ity firenentsika ity, indrindra fa le hoe famahana ny crise amin'izao fotoana izao, satria ny mpanao politika rehetra dia samby very-hevitra satria nanantena fiovanintsika tsy tonga amin'izay fiovana nantenaina natao le fanatanterana ilay tondrozotra tsy tonga amin'izay lalana andehanana ilay tondrozotra. Very-hevitra ny mpanao politika, zavatra hafa no mitranga zay tsy nampoizitsika rehetrarehetra, dia ny tsy fandriam-pahalemana, dia ny fahantrana miamitombo, izay no zavatra mipoitra tsy araka ny rehetrarehetra hoe hanao fanovana tsika. Ankehitriny anefa isaorana zay zavatra nataony SADC hatramin'izay, fa kosa amin'ity ndray mitoraka ity mba iandrasantsika ny SADC kosa mba hamoaka fanapahan-kevitra matotra ho an'ny Madagasikara, fa tsy arirarira lava zao koa Madagasikara amin'ny fanapahan-kevitra tokony raisiny SADC, fa rehefa tsy vitan'ny SADC kosa le izy tokony hapetrany ho an'ny malagasy samy malagasy araka ny andininy voalohany amin'ny tondrozotra, satria ny ao anatin'ny tondrozotra zay niekentsika amin'izao fotoana izao miteny fa hoe dialogue malagasy malagasy, ka rehefa tsy vita le izy tokony teny izy hoe tsy vitanay intsony ny raha Madagasikara averinay aty aminareo malagasy ny famahana ny olana ho anareo malagasy, dia tsika mbola manana ny ray aman-drenitsika dia ny FFKM dia apetratsika eo amin'ny fahendren'ny FFKM ny famahana ny olana misy eto amin'ity firenentsika ity.